Andriamanitra mahasoa ny olony tokoa dia ny madio fo. Fa izao dia saiky nibilisatra ny tongotro, saingy solafaka ny tiako satria nialona ampirehareha aho raha nahita ny fiadanan'ny ratsy fanahy. Iza no hay any an-danitra? Ary tsy misy ety ambony tany iriko tahaka anao. Fa na dia levona aza ny nofoko sy ny foko, dia mbola vatolampin'ny foko sy anjarako mandrakizay Andriamanitra. Ary indro very izay lavitra anao, ary ringanao izay mahafoy anao. Be foko tomany, matetika anao no manota, hoe rahoviana no hifarana e? Reo fahoriam-be dia be, nefa manana ao Jesosy ô manana anao, ka tsy ahoako izany rehetra izany, sambatra aho manana anao, anjarako eto an-tany. Be foko tomany. Mahereza zanak'Andriamanitra. Matetika anao no manota. Mahereza isika zanak'Andriamanitra. Hoe rahoviana no hifarana e. Tiro mafy ny teny. Reo fahoriam-be dia be. Fa raha miray amin'ny Tompo ianao, ka mitoetra ao anatinao ny teny, dia angataho izay tianao, na inona na inona, na inona na inona, fa ho tonga aminao izany.